Manatra ny araba atsika rehetra ny tokantrano izay manaraka ny Cool TV amin'izao fandarana vaovao zao dia tsinona fa ny Mirror and Strass. Mirror and Strass dia fandarana manokana iresahana sy hanolorana anao ny tontolon'ny lamaody, tontolon'ny haingo na amin'ny vatana io na fanaingona ny vatana io na ny trano ary ihany koa ny ivelan'ny trano. Dia izay arako manolotra amin'ny namako Vida dia miaraba ny Vida. Faly miaraba ny Gaël dia faly miaraba antsika rehetrarehetra ny tokantrano andy. Ka nahoana ary Gaël ny fomba ny fisotran'ny fandarana amin'ny ity andro an'ity? Ho an'ity andro an'ity, ny zavatra ho arahantsika dia tsinona fa rehefa avy eo tsika tonga dia hanaraka ny conseil mode manaraka azy eo kosa dia ny invité. Tsika manana vahiny isaky ny fandaharana izay eo amin'ny tontolony izay famoronana izay ihany moa. Ary ny farany dia ny tendance de la semaine izay hanomezana anao torohevitra momba an'ireo akanjo izay hanovanao na lehilahy ianao na vehivavy dia ny zavatra hanovanao manomboka ny talata ka hatramin'ny latsinainy. Iny ary fahitran'ny conseil mode tsika. Ina Gaël aloha hevitrantsika momba ny conseil mode amin'ny anio? Loha hevitra ho any androany aloha dia torohevitra manokana ho an'ireo olona izay manana vatana somary ngezangeza nefa te hanana endrika atao hoe antsointsika hoe sexy moa izany izy ireo. Dia izao indray raha ny torohevitra omenanao tonga dia arahantsika ary. Ya tena olana mipetraka tokoa le eo amin'ny resaka hoe fangezana zay raha ohatra tsy nganiko manokana ny vehivavy Gaël hoe misy an'le vatana somary ngezangeza zay. Misy manana fahazarana hoe rehefa ngezangeza ny vehivavy enfin ny vatana na lehilahy na vehivavy dia lasa zatra miafokafona ao anatina akanjo ataoko hoe tsy dia tena misarebareba ngezangeza be mikarorarora be nefa ny raha tonga dia resahantsika momba an'izay dia tsy dia tsara loatra raha ohatra ka ngeza ianao dia mbola anao akanjo ngeza koa fa somary akanjo somary manaranaraka amin'ny vatanao dia raha ohatra ndraika hoe loko dia loko somary matromatroka ohatra hoe mainty na marron na zavatra ohatran'izany tena mety ao antsika izay manana vatana somary ngezangeza. Eo indrindra eo amin'ny resaka loko izay Gaël somary dijako saody koa nefa antsika hoe voasakana hoe loko matromatroka ka hoe tsy afaka nanao fotsy na loko somary marevaka fa afaka atao tsara fa eo amin'ny resaka forme izay no hoe mila aina zany no mijeran'le akanjo mety amin'ny vatanao zany. Ohatra fotsiny hoe raha ohatra ka ngezangeza ianao somary ngezangeza le tratra le sakafon-jaza dia tsy dia mety loatra aminao manao akanjo décolleté milatsaka be loatra zany fa plutôt col somary carré no tsaratsara kokoa ary indrindrandrindra no hoe ny fahaizana mamoaka ny eo amin'ny resaka le tay foana zany satria iny anisan'ny hoe tena mahatsara ny vatana zany. Famoahana ny taille zay tokoa nefa tsy midika hoe anao zavatra tery be ianao satria tsy dia tsara ho an'ny olona ngeza ihany koa ny zavatra ataontsika hoe cintré na le mifintsifintsy be ireny fa zavatra mamaritra tsara amin'ny vatanao zany hoe mamaritra ny bikanao iny fotsiny ihany tena hoe mety aminao. Dia conseil kely omena ihany koa hoe fadio ny manao jupe plissé indrindra ho an'ny vehivavy satria ireny dia vao manome endrika anao somary ohatra ny forontsiloza izay ihany dia tsy dia tsara ilay izy. Ya ny ankoatran'izay koa ngambany hoe raha te hijanona sexy ianao anatiny ihany satria anatin'le fomba aonana zavako an'izay le fomba fianarana miakanjo zay raha te hijanona sexy ianao nefa tsy vulgaire ihany koa dia raha fomba fijery manokana rehefa tena natao ny fikarohana dia tsy dia tena tsara loatra le manao an'le olo somary lava be loatra miaraka amin'le sarisary za tsy miteny hoe ratsy fa tsy dia tena hoe izay mpamorona manko matetika tsy maintsy mijery foana le côté hoe chic zay zany mba mihaja zany dia ny ofo somary fofo iny tena tsaratsara kokoa zany dia afaka manao loko isan-karazany ianao. Dia manaraka an'izay koa eo amin'ny resaka accessoire raha ny accessoire zao eny amin'ny vatanao dia tsy tokony ohatran'ny 3 no anaovanao zany raha vao mihoatra an'izay dia efa lasa sapin de Noël angambany. Dia ny na ny vehivavy moa zany na ny lehilahy dia misy an'izay hoe ngeza zay kanefa na dia ngeza misy koa ny ngeza lava dia misy ngeza fohy dia ahoana indray ny torohevitra tokony ny akanjo tokony anaovana amin'izay hoe mahalava na mahafohy izay nefa ianao olona ngeza zay. Raha ohatra ngezangeza zany le olona ka lava izy dia zavatra afaka manao zavatra lava tsara izy tsy misy olana mihitsiny. Par contre ndray nefa raha hoe sady efa mahazoazo vatana le olona no somary fohifohy dia zatra somary fohifohy no mety aminazy mazava azy. Marina tokoa aloha izay satria ny olona fohifohy nefa mbola manao zavatra mbola fohy mbola manao sady ngeza mbola manao zavatra lava be dia misy fomba fitenenana izay ohatra ny poriponesy dia tsy dia
Ie tena zay mihitsy fomba fiteny anazy fa aloha zany arak'izay efa torohevitra mimeny vita zay hoe raha fohy ianao dia manova zavatra somary fohifohy dia raha lava indray ianao afaka manao lava satria ny zavatra lava be anaovanao iny koa manome endrika anao somary hoe fohifohy sady tsy lava be zany ianao amin'izay tsy fohy kely koa nefany. Dia kely fotsiny anapiako anazy koa fa be da be ny torohevitra azo afaka omena anareo fa tsy avy ho voatanisa eto daholo le izy fa ny akanjo mitsoridrika mitsangana zay moa le izy kaina ny akanjo mitsoridrika mitsangana anisany ohatran'ny mampalavanao zany manome endrika mialava le olona zany dia tsara koa zay ho an'olona somary ngezangeza. Dia efa miresaka an'izay hoe akanjo misoratsoratra zay ny olona ngeza misy vatana dia tsara raha manao an'ireny akanjo imprimé reny fa tsy imprimé le kelikely madinidinika be reny fa imprimé le ngeza zany hoe sary ngezangeza zany no amin'ilay ohatra hoe voninkazo dia voninkazo ngezangeza no amin'ilay akanjo fa tsy le voninkazo matsinitsinika kely reny fa zay zany tena hoe manome endrika tsaratsara kokoa ny olona misy vatana raha ohatra ka hanao akanjo imprimé indray izy. Dia zay ny conseil azony omena ho antsika izay manana vatangezangeza alohany an'io sa mbola manana piny vita? Ampoko ngamba zay fa manjary sisa mentsika zareo amin'ny manaraka indray. Ie. Dia zay aloha ary. Dia zay indray ary ny torohevitra afaka nomenareo amin'ny androany dia hiditra amin'ny zanam-pandarana manaraka tsika. Marina zay fa afa-po isika izay manana vatangezangeza tamin'ny torohevitra iny nahazo ny anjarany avokoa ka anaraka ny fandarana manaraka izany tsika izao dia tsy inona fa ny on top. Ny on top indray ilay fandarana andraisantsika vahiny mpamorona sy mpamokatra eo amin'izay tontolon'ny kanto amin'ny resaka famoronana momba ny haingo ka dia tonga dia ho arahantsika izao dia izao ary. Araka ny fanatolotra antsika teo arany dia andray vahintsika izao. Ny vahintsika voalohany amin'izao fandarana voalohany izao dia tsy iza fa Itasho izay styliste na koa mpamorona lamaody dia miarahaba ny Itasho tonga eto amin'ny plateau an'ny Mirror and Stress. Faly be mihitsy ana ianao ilay hoe izany vahiny voalohany dia voalohany indrindra aloha isaorako anareo izany isaorako ny Coltivy nanasa ho vahiny voalohany ataon'ny fandarana Mirror and Stress. Dia miarahaba anareo menada koa manarakarak'izay ary miarahaba ny mpijery mpanaraka ny Coltivy. Dia mbola faly miarahaba ny Tasho ihany koa tonga eto amin'ny plateau any menada amin'izao fotoana izao. Faly be ihany koa zay satria zahako manokana anatin'ny tontolo lamaody dia anisany hoe mpankafy Tasho. Ary efa hatramin'ny kely ahako dia efa naheno zany hoe Tasho zany sy misy olona anankiray tena fanina be an'izay olona anankiray izay koa dia mbola faly hoe mbola tafiona eto indray tsika sy Tasho fa ny fantaniko voalohany Tasho hoe teo amin'ny fotoana teo marina moa zany Tasho niditra tao anatin'ilay tontolo famoronana io. Raha tena nidiraka tao anatin'ny tontolon'ny famoronana angamba teo amin'ny 12 taona teo eo. Fa raha ny lomanosako tao anatin'ny sehatry ny lamaody dia efa 5 taona zay. Lava dia lava tokoa izay 5 taona izay mino izay efa betsaka ny lalana ny diavina afaka aza resadresahany Tasho anay fitipitinina kely ve hoe nanahoana izay lalan'izay tsara sa ratsy nafinaritra ny expérience voaray nandritra n'izay 5 taona izay. Marina zany fa nandalo 5 taona tsy mora ary lalana ny lalovana tsy mora ko ihany koa. Fa nafinaritra tamin'ilay izy dia tsy nahasaraka ny teny mivoatra, ny teny fitiavana ary ireo teny ireo no nylalaoviko tao anatin'ny fikarohana izay nataoko. Raha hiditra eo amin'ny anona indray ary ao amin'ny sehatry ny tena hoe famoronana amin'ny akapobeany mihitsy indray ahoana ny aingam-panahy ny Tasho sy ny akora ampiasain'ny Tasho amin'ilay resaka famoronana indrindrindra moa amin'ilay resaka hoe akanjo satria akanjo ny tena foronina moa zany sa misy zavatra hafa ihany koa. Raha ny tena nataoko zany tao anatin'ny asa famoronana izay nataoko dia ny akanjo ny tena ny fitorako. Nefa ny mahafeno ny zavatra rehetra afaka manao poketra afaka manao firavaka ihany koa saingy tsy nifototra tamin'izay fa ataoko fanampy ny ampivoatra ny ohatran'ny hoe karazana accessoire fotsiny ihany zany io zavatra ataoko io akoatra ny fiakan'ny akanjo dia ny akora lalaoviko amin'izany malalaka be. Zavatra anankiray fotsiny tiako hotsipihana dia za sarotiny amin'ny akora indrindrindrindra manaja ny atao hoe naturel, zany naturel izy amin'ny teny malagasy. Dia ny lin sy ny soie
ary ny coton tena fampiasako. Mampiasa cuir ihany koa ako, ary ny ankoatran'izay raha vao tsara ny fitomboky ny lamba dia miasa miaraka amin'ny ahy. Ya, iverina kely za tasoa ataoko hoe tany amin'ny 5 taona lasa zay. Somary mbola kelikely aloha za efa nahita an'izany hoe création tasoa dia nisy zahatra ataoko hoe nafinaritra anahy tamin'izay fotoana izay a, akanjo nanaovany body ilay izy a, ohatran'ny robe a dia misy ohatran'ny volant kely izay ilay izy. Raha nandinika n'ilay akora nampiasainao tamin'io a, ataoko hoe matia akora tsy tena hoe tsy natoraly fa misy taratra amin'ilay zavatra avy any ivelany. Amin'izao fotoana izao tasoa miditra kokoa anatin'ilay akora hoe azo lazaintsika hoe etnika angamba no ilazako anazy sy ilay akora natoraly. Safidy manokana ve hoe niovanao an'izay hoe hisafidy an'izay akora izay ampiasanao amin'izao fotoana izao sa hoe inona hoe nahatonga ilay angam-panahy hoe hiova tanteraka ny raha ohatra angamba ka ilaza hoe hiova tanteraka dia somary toerikany izay fomba fijery izay fa miovaova ny lalana ny lalovako. Dia za zany dia miezaka miantsampy any amin'izay akora mifanandrify amin'ny taona ny lalovako. Ary izay indrindra no nahazoako tombony ao anatin'ny asa fikarohako satria ny fahaizana mamolavola ny akora rehetra dia zava-dehibe. Ary ny fahaizana mamolavola azy fanaraka amin'ny atao hoe comportement le lamba dia zava-dehibe ihany koa. Noho izany a, raha ohatra ka nisy fotoana natokako ampiasana ny hoe lin sy ny akora natoraly zany a, dia safidy fotsiny ihany fa tsy lazana zany hoe fiovana. Araka ny teniko teny ambolohany hoe manaiky koa miasa amin'ny akora rehefa ekeny ny famolavolako azy ny toetra n'ilay akora. Angamba asana mazava ny tiako mazava lazaina le izy. Somary hijanona kely amin'izay fotsiny zany hoe ny famoronana zany a raha fainoko ny tenin'ny tasoa tsy voafehy fa malalaka be le izy a, ary manaraka ny toetrandro a, manaraka ny raha atao hoe mialatsy amin'ny teny baiko hoe ny tendance na avy any ivelany eto Madagasikara. Eny ny fivelarana zany ny zava-dehibe ary ny fanarana ataoko hoe manaraka ny tendance ave ny raha ny tena izy aloha tsika ianao zany ny vita ao anatin'izany a dia ao anatin'ny hoe tokony ana esprit avant-gardiste zany hoe tsy voatery anaraka ny tendance fa mitondra ny tendance zany hoe isika no proposer ny tendance fa tsy isika no manaraka ny tendance na izany na tsy zany ary nefany a misy zavatra tsy maintsy arahana ao anatin'ny réseau ny resaka palette zao a, misy ny hoe palette internationale dia tsy maintsy arahana hoe ny taona 2014 dia reto ny karazana loko tafiditra ao anatin'ny tendance dia ny mpanakanto mpamorona tsirairay avy no miditra ao anatin'ny palette iny mametraka ny fomba fijeriny lamaody afaka heritaona na afaka roa taona nefa ny na izany na tsy izany arany a tsy azo tsinotsiniavina koa ny famalina ny etaetan'ny olona izay fanaraka amin'ny vanim-potoana satria ny vanim-potoana no ny antsifan'ny mpanjifa azy. Asana mazava aminareo. Mazava tsara. Ary resaka an'izay hoe tendance izay indray arany a i tasoa hoe manana olona kafizina amin'ireny mpanakanto zany hoe mpamorona ny ivelan'ireny ary misy amin'izy ireny koa hoe mi-inspiré anao sa tena hoe ianao manokana mihitsy no manana ny style anao a dia ianao mihitsy ny zavatra vokarinao. Ny lamaody moa dia miodikodina eo mahafinaritra ihany ny ihany tena mpanakanto mpamorona lamaody tena mahafinaritra indrindra dia Marité François Girbeau. Nefa rehefa jerena ny zavatra ataon'ny Marité François Girbeau amin'ny zavatra ataoko tsisy ifandraisany mihitsy. Zany hoe ny inspiration dia manainga fa ny any anatinao no avoakanao.
dikan'izay zany a tsy référence ny inspiration tsy référence reny olona tarafinao reny fa manainga ny inspiration zany hoe ilay atim-panahinao no amoahanao an'ilay talentanao fa ny fitiavanao olona anankiray a tsy voatery ho fakantahaka zay ny fitondranany zay ny fomba fijeriko. Ary raha ohatra indray hoe resaka momban'ilay vokatra izay efa natao zany hoe ireo zavatra noforonina tasoa ve efa nisy fotoana hoe namoaka ny créationnao tany ivelany sa teto Madagasikara foana aloha hatreto? Teto Madagasikara sy tany ivelany efa nisy fotoana namoahako ny sanganasako tany ampitan-dranomasina fa tao anatin'izany zavatra nataoko rehetrarehetra zany a no nahatsapako hoe atraiza ny tena nidiriko tamin'ny sehatra international zany a dia atsapako hoe atraiza ny fahafahako mametraka ny zavatra ataoko ao amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ia, toizakely tasoa zay amin'ny resaka hoe le fivoahana sy fampisehoana ny ivelany zay. Raha ny fahitanao ve tasoa hoe efa manana toerana isika mpamorona malagasy eo amin'izay tsena iraisam-pirenena zay sa manao fahitanao? Tokony manana toerantsika raha apetraka amin'ny toerany fa ny fomba ny fahafahana ametrahantsika azy amin'ny toerany no tsy ampy dia tsy afaka tsika mametraka atsika amin'ilay toerana ilahatra amin'ny iraisam-pirenena. Ny tiako tenenina dia malalaka be hoe itsika dia mana potentiel ngeza be. Ny sehatra iainantsika sy ivelarantsika nefany tsy ampy. Ohatra fotsiny hoe ankehitriny zao ny lambalandy dia tena ao anatin'ny fotoanan'ny fahaverezana satria inona ny antony? Misy ny valala dia rehefa tifirina posina ny valala dia maty ny tapi ary rehefa maty ny tapi ny hazo tapi dia maty koa zany landy mamokatra n'ilay fil. Maty ny voarouillage dia vao mihinana le voarouillage le landy ompiana amin'iny ao an-trano amin'ilay élevage dia maty le landy dia lasa maty ny akora. Zay zao dia efa fahantrana. Ary raha nanisy ary le akora teo aloha tsy mihitatra ny fomba famola volanan'iny akora iny ho lasa lamba fa ho lasa voafetra fotsiny ihany nefany tsika manana potentiel ngeza be. Iny lalana makany amin'iny fikarohana n'iny famolavolana akora iny zany ny tokony hijerevana lalana. Tsika manana ny atao hoe fibre de banane zay naizanaiza amin'ny faritra any amin'ny sisiny rehetra any amin'ny faritany any manana akondro maniry nefa dia malimpalahelo fa tsy isika malagasy no nahazo an'izany brevet zany nametraka ny déposé an'izany hoe fibre de banane zany eran-tany. Zany zavatra rehetra zany tokony hojerena akaiky. Tena mahafinaritra be le fanazavany tasoa tena satra angamba tena hoe ro atao atsasakady mahitsy ny niarahana amin'ny tasoa fa sady mahaliana ny olona be le izy fa zavatra hita sy tsapa koa tasoa mpamorona eto Madagasikara aloha ny raisiko zany ohatra hoe ny mpamorona ny ivelany misy le fotoana hoe ataoko hoe 5 volana na 10 volana herintaona anaovana fikarohana fotsiny amin'ny famoronana ohatra. Tsika eto Madagasikara toa dia ataoko teny mahitsy be le izy hoe ny akamaroan'ny ankizy izay misandratra sy hoe mety hoe efa manana ny traikefa niany izy ao anatin'ilay izy tsy mba manana an'izay fotoana zay hoe anaovana le fikarohana zay. Raha fahitanao tasoa avaiza mety atonga inona ny tena antony mety mahatonga an'izay sakana zay zany ao amin'ireo mpamorona sasany? Ny zavatra tokony ho jerena indrindra aloha zany ao anatin'izay dia ilay ankizy ve te hikaroka sa te hametraka fa mpamorona izy. Zay aloha zavatra anankiray zava-dehibe zay. Ary ao anatin'ny fikarohana rehefa hoe mikaroka tokony aka fotoana zany dia tokony apetraka eny anjorom-bala aloha le hoe te hametraka fa mikaroka vao mametraka. Ary raha iresaka hoe fa naninona koa no efa
efa ho 20 taona efa ho 10 taona tatio arinany fikaroako voaniditra tao amin'ny asan'ny famoronana dia misy dikan'izany rehetrarehetra zany ary ny zavatra apetrako ao anatin'izany traikefa zany a ny fotoana voalohany dirako tao anatin'ny asa famoronana dia tonga dia tafiditra tamina pedestal anankiray ahako izay hoe tsy manantra tena fa mpanetretena no tenenako an'izany a fa afahana nametraka ny valeur ny atao hoe famoronana. Hita soa teo efa nyteny hoe 5 taona izay no nanaovana an'ity hoe asa famoronana ity. Misy ve ny hetsika ankalazana izay fa 5 taona izay atoato? Eo indrindritsika izao raha hiteny hoe 5 taona dia ozy izaho matetika amin'ny olona hoe ho tsinotsiniaviko ny 5 taona. Izany hoe tao anatin'io 5 taona io zany mbola nilalaovako zavatra be da be, nitedavako hoe aiza marina ny tena hisehatra hidirako. Dia amin'ity taona ity zany rehefa ho esoriko ny 5 taona dia ankalaza ny 20 taona nidirako tao anatin'ny sehatry ny lamaody ity 2013 ity. Iny ary Tasoa sarotsy dia sarotra mbola hiaraka nefa fotoana ihany koa manapetra Tasoa nafinahitra dia nafinahitra fa mino fa mbola hiverina eto amin'ny plateau-ny Mihoanstrasse Tasoa. Ka sainareo? Darana misokatra foana ka. Zara kely fotsiny mba tiako antanina Tasoa zany tsy hoe fantanina ilay izy fa hoe mangataka conseil kely amin'ny Tasoa zany ho an'ireo ankizy te hiditra ao anatin'ny tontolon'ny famoronana. Ny anatra ataoko ny ankizy rehetra zany dia zao fotsiny ihany. Ny fahamaikana mahavoafingana. Mieritrereta tsara alohan'ny hidiranao amin'ny zavatra atao. Dia dinio tsara ny tanjona. Izay ihany angamba. Sao dia mamanana hafatra farany akory ankoatran'izay Tasoa alohan'ny hidirantsika amin'ity horonan-tsary fanadihadiana kely sy fikarakarana kely izay ho karakarain'ny Tasoa atoato ity. Ny hafatra farany zany olazaiko dia firarian-tsoa ho an'ny mpamorona rehetra. Mahereza dia tiavo ny zavatra ataonao dia manana tanjona. Izay ihany angamba ny feny zavatra tiako lazaina rehetra. Misaotra taoko. Dia mbola mamerina fisaorana ny Tasoa. Misaotra anarany dada dia misaotra ny Coltivy sy ny fandarana Mihoanstrasse. Izao ary tsika dia anaraka n'ity horonan-tsary ity izay mirakitra bebe kokoa momba n'ilay fanomanana ilay hetsika izay ho avy tsy ho ela izay karakarain'ny Tasoa. Raha tianao zavatra tsara tokoa dia ilaina ny fiomanana fotoana maromaro mialoha. Ka ho fanomboana ny fiomanana amin'ny fankalazana ny 20 taona na teo amin'ny sehatry ny famoronana ny Tasoa dia ny fifidianana an'ireo mpilatro no natao ny lahara-pahamehana. Ho tamin'ny voalohany mampitahotra ihany fa rehefa zatra ilay izy dia mahafinaritra mandeha ho azy. Za moa zany fa nisy ny élection misy toera tany Aloatra Mangoro dia fanazo an'izay titre zay dia niditra tamin'ny sehatra ambonimbony tamin'ny élection misy toera international Madagasikara dia izay tafiditra tao anatin'ny mpifaninana farany dia tiako hiditra lalindalina kokoa zany amin'ny sehatry ny filatroana. Tsy mahatoky tena aloha fa miandro fotsiny izay valiny eo tsy manino hiadrasana daholo. Satria ny tao-trano tsy efa nirerika dia misy tokoa ireo olona miara-miasa amin'ny Tasoa amin'ny fikarakarana izany hetsika izay ataon'izany. Izay zany miezaka hoe mifanolotanana foana ao anatin'izay fikarakarana izay mba tsy hisian'ny olana mba ampatombombana tsara an'ilay vanim-potoana amin'io andro io. Za zany mikarakara le domaine artistique voalazanao. C'est-à-dire tout ce qui concerne déjà au niveau de la décoration, au niveau aussi de l'organisation générale, la synchronisation les avatars, que ce soit au niveau de la conception, même au niveau de la chorégraphie et zavatra mikasika les shows. Dia efa samy miandry izany fotoana malaza izany avokoa ary ny rehetra indrindra fa mitakafy ny vokatra. Dia
izay indray aloha ny fotoana nafahantsika nandray andriny vahiny iny ho any an'io mino izay afafaponareo izay bakafian'ny tasho sy ny vokatra ny asan'ny tasho amin'ny sehatra ny famokarana lamody izay afapo tamin'iny oronatsara izay noentiny iny ary nyresadresaka izay mifanaovana taminazy any koa izay aloha de tena afapo sady nafinaritra mihitsy niaraka tamin'ny tasho fa anaraka ny fandarana vaovao ny zanam-pandarana manaraka indray aloha tsika zao ina moa le izay vita ya nafinaritra sy tena nalina niaraka tamin'ny tasho Gaël dia amin'andro izy mety mbola ho invité-tsika eto indray fa amin'izao fotoana izao tsika dia anaraka an'ireo akanjo vitsivitsy maromaro mety afaka angalanao hevitra hoe hoanaovanao mandritry ny herinandro izany hoe manomboka ny latsinainy ohatra tokony hajahaja kely tsika rehefa andeha hiasa mifaratra ny misabotsy hoe rehefa andeha nany zoma hoe zoma magnifika zay sy ny sabotsy hoe rehefa andeha ho any amin'le alim-pandizana dia ho hitanao daholo zany lahady koa tsy adino lahady ihany koa rehefa hoe ho any am-piangonana ohatra na misy zavatra fotoana milana paozy mihajahaja alehanao ya dia misy torohevitra ho an'ny lehilahy dia misy torohevitra ihany koa ho an'ny vehivavy tsika moa zany dia zana foana mba azo ny anjarany foana na ny lahy na ny vavy dia izany mihitsy ny amin'ity tendance de la semaine ity anomezana anao ireo ataontsika hoe torohevitra amin'ny akanjo mety anaovanao na lehilahy ianao na vehivavy mandritry ny herinandro ndao tonga dia rahantsika ary ko satria moa talata ny an'io dia tonga dia atombokontsika amin'ny akanjo anaovana raha-pitsaolaripia avy hatrany tsara raha amin'izany andro manasaka ny herinandro izany raha akanjo somary maivamaivana anaovanao mba tsy dia mandreraka be koa ny alakambisy indray dia aleo aloha mba somary atao mafanafana kely ihany nefa tsy manafina ny atsara ny bikanao zany manaraka azy indray dia ny andro azomay izay fotoana nalana azy mba hivoana kely miaraka amin'ny ireo namany dia ny akanjo mifanaraka amin'izany indray ary no ireto atolotranao ireto rany ny asabotsy kosa indray dia fantatra amin'ny fotoana fampiakaram-bady ka tsara raha fitafy somary kilasy sy akanjo fitondra mianjaika no anaovanao amin'izany fotoana izany ka raha hivoaka hiaraka amin'ny fianakaviana ary ianao ny alahady dia fitafy maivamaivana toy izao no sady mampahazo mena no tsara koa fa ny alatsinainy kosa indray izay andro fidirana miasa dia aleo mba manao akanjo mihajahaja anomboana ny herinandro mahafinaritra ary ny farany dia ny andro talata dia ny akanjo ataontsika hoe glamour nefa kilasy ihany koa tsara koa dia mitafifinaritra ary dia izay indray ary ny torohevitra kely afaka nomenamenadanareo amin'ny resaka fomba fiakanjo mandritry ny herinandro iny dia azo atao hoe iny ihany koa moa zany namarina ny fandarana ho any an'io nefa kosa dia manome fotoananareo zahay amin'ny herin'ny an'ito izao amin'ny valo sasany ny fotoanantsika miaraka amin'ny Mirror and Strass miaraka amin'ny Vidas Gaël trano io dia manome fotoananao amin'ny herin'ny an'ito izao indray ary dia mametraka ny veloma dia veloma Gaël veloma Vida veloma nareo